malala tarika izay renim-pianakaviana mazava ho azy a telo ny zanako ray vavy a dia roa lahy ohatra ny reny rehetrarehetra ihany a marina hoe mpanakanto fa le mpanakanto a ohatrany hoe asa ihany koa efa izay foana nandraisan'ny ankizy anazy zany atramin'izay dia efa niainany foana moa ilay izy ny mahasamihafa kely fotsiny angambany a dia misy fotoana hoe tsy ohatra ny asa rehetra ny mampanakanto a fa misy fotoana mety hoe ao anatin'ilay tsy fianarany ankizy matetika misy zavatra tena atao akoatra ny repétition izay atao andavanandro moa izany rehefa misy zavatra atao a fa ohatra hoe mifampisehoana zao dia tsy maintsy hoe ny weekend na somariva be raha ohatra hoe misy izany a dia izay no mila arindra kely amin'ny ankizy satria ny zanako a misy efa lehibe efatra ambin'ny folo taona dia misy koa nefa mbola kely a andray dimy taona izy izao dia tsy mitovy ilay fandraisan'ny ankizy amin'izay ho an'ilay efa lehibe sy ho an'ilay mbola kely ilay bebe afaly izy rehefa manao fampisehoana ianao satria hiaraka aminao izy ny azanako matetika miaraka amin'ny foana aloha tiako hoe ao anatiny tsy tiako ho atosy eo anatin'ny sehatry ny mozika ny ankizy a hoe ho forcena zany raha izay no fiteny anazy fa tiako iaina an'ilay izy satria zavatra iainako a mba hahafahany manaiky izany hoe izay ny asany mamy ho anahy manokana zao tamin'ny zanako mbola kelikely dia le hoe andeha tsy maintsy asa ianao izany hoe efa hoe afaka mandray ny asa amin'izay a dia le eo amin'ilay hoe hitaizany zaza misy fotoana koa zahako tsy mbola afaka tena nysaraka taminy satria mbola minono izy na ohatra zany dia tsy maintsy nentina miaraka taminy tamitamiko izany zareo eo a no isaorako ny manodidina na ny ray aman-dreny io izany na reo mpanampy sy reo havana manodidina fa mbola teo foana zareo mitrotro ny manampy izany hoe raha nisy ny fotoana hoe tsy maintsy nijanona ny ankizy raha voalavalava be moa izany a dia tsy maintsy nijanonaka ny ankizy fa ohatra hoe weekend na hoe fotoana telo andro roa andro a dia zahako hoe miaraka amiko ihany a dia eo amin'ilayla gestion izy ny vazaha gestion an'izay ley hoe ianao mila fanomanana concentration zay ley olana kely izany dia eo no mila hoe misy fotoana tsy maintsy misy olona mitarina koa ny ankizy na miaraka amiko ary izy dia mila mitokana kely a mila fotoana tsy maintsy mitokana kely a izany amin'ny fanomanako na ny ara-batana io miara-peo io na ny saina mihitsy a dia izay ley izay hoe soa ihany fa teo ry olona nanampy manodidina dia isaoranyety foana moa izany somary mampimeme kely ilay izy a fa izay foana nitaizako ny zanako a ary hitako hoe na lehibe ary ilay zanako dia tadidiny ilay izy dia ataoko a mba imehezantsika izy sy mba tsikitsikitsika kely tena tiny mamany ity zaza kely tena tiny mama hoa ny zananya tiny mama mami mama tena tiny mamany e tiny mama mami mama tena tiny mamany e ny hitako fotsiny izao ilay zanako lakely tenatena izay izy ny manana inspiration kely izay izy nanoty somary manana notiny izay mihitsy izy mitendritendry piano eo izy dia hitanao hoe manana tosy hafa kely izay izy a dia fafinaretana ao anao fotsiny ilay izy aloha amin'izao fa mbola tsy tena ao anatiny zareo ary tsy tiako tena miforcenao anatin'izay koa ny ankizy izany a efa iainany aloha ilay izy amin'izao dia hita eo rehefa lehibe izy a hita eo ny tena hoe fahaizany sy ny filofosany eo anatin'ilay izy koa dia eo foana za mahareny azy a manenina moa mety mahafinaritra koa izany fa lolo le bebe kely dia fetitsika reny reny izany manana toerana lehibe mavesatra ihany aloha ilay izy satria nyireny izany sady mitaiza mikolokolo
manabe, miti, miasa daholo izany mba fonina vatana, na saina, ny fanahitra rehetra ao anatiny. Izany akory tsy miteny tsy manao indray fa hafa mihitsy ny toerany ireny amin'ny ankizy surtout ny ao an-tokantrano dia firaritsoa maka hery indrindraindrindra koa satria amin'ny mahafinaritra mavesatra le izy kosa aloha izay izany tiako tenenina hoe mareny tsy toto fanafoana amin'le hoe mahafinaritra foana fa misy zavatra be da be tranga ao misy mety asosola anao avizana anao fifaliana e mazava ho azy fifaliana ao anao foana ny miaraka amin'nyzanakao fa be da be le zavatra mifangaritra izy hoe maka hery antsika ireny ary midery dery antsika ireny koa ao anatin'izay rehetrarehetra izay a ho anahy manokana ny fitaizana tsy atao hoe fisehosehoana na misy tanjona be tsy maintsy hotratrarina ao anatin'ny fitaizana fa mamolavola olona hafa akoatra anao mihitsy ianao iny zany zavatra tsy mora tsy amiko a diso be le fieritreretana hoe miteraka dia zay tiako ny tokony atao amin'ny zanako a satria na ianao ary iady amin'ny tenanao ianao iady amin'ny zaza fa mamolavola olona hafa ianao a dia mila mahafantatra anao hoe ahoana anao ty olona anankiray ity singa hafa mihitsy ireo izany a dia ny afatra fotsiny angafa dia hoe aleo miaina ny ankizy marina hoe eo la fitaizana tiany ray aman-dreny apetraka mialatsiny amin'la teny mahiny hoe misy valeur ao misy principe ao tiany ray aman-dreny fa misy koa la maizy an'la zaza ko dia ny any mba tiako ampitaina kely hoe aleo andeha amin'la jereo hoe ahoana io zaza io a inona mety zavatra tiany io a inona ny zavatra mety amin'io a ary inona ny zavatra mbofehan'io zaza io any aoriana any satria mbola lavitrezaka be ny fitaizana dia araka iny izany a no amehezanao anazy na hoe encadrena ankizy encadreur zany le ray aman-dreny fa tsy tena hoe formateur be da be ny zavatra mbola traiky efa hitan'io zaza io na any amin'ny fianarana atao na amin'ny fiainany andavanandro a dia ny encadrean'io zaza no anjavantsika reny ao marenytsika izay angamba no teny antsipiko kely dia mirary soa antsika reny fianakaviana rehetrarehetra.